Tobim-paty fahiny tao amin' ny fasan' ny Rosiana. Voasokitra avy amin' ny vato. Ny antsipiriany rehetra dia relief sy convexe, natao tamin' ny haavony tsara. Mazava fa ny mpanamboatra dia nahay niasa tamin' ny vato ary niezaka ny nanamboatra azy ho mitovy. Nampiraharaha ny simetria sy ny kompozisiony izy. Fa jereo ny soratra. Toy ny hoe notsorina taty aoriana tamin' ny fanoritra tsy mety. Tsy mitovy ny litera, miolikolika ny tsipika, ary tsy mifanaraka ny elanelana eo amin' ny litera sy ny tsipika. Manome tsapana fa nisy naka toby fahiny tsara kalitao ary nampiasa azy indray ny olona. Notsorina tamin' ny fomba tsy mety ny soratra araka izay tratra. Ny daty fahafatesana dia 1892, faran' ny taonjato faha-19. Misy fahatsapana fa tany Rosia tamin' izany fotoana izany dia nisy toby fahiny maro izay nampiasain' ny mponina indray.